Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny zoma 12 aogositra 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 13 aogositra 2022 amin'ny 6 ora maraina. Mbola tsy azo atao ny mivoaka an-dranomasina amin'ny morontsiraka avaratra atsinanana, indrindra ho an'ireo mpanjono madinika hatramin'ny sabotsy maraina. Na izany aza, entanina ihany koa ny mpampiasa ranomasina manomboka eo Sainte Marie hatrany Cap Sainte Marie mba ho malina hatrany. Araka izany, entanina ny mponina amin'ireo toerana ireo mba hanaraka tsy tapaka ny toromarika omen'ny manam-pahefana eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana miatoato ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Vohemar, an'onjabe na hairin'ny ranomasina, haavon'ny onja, 3 hatramin'ny 4 metatra isan'ny rano atonony avy atsimo atsinanana. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana malefaka somary miatoato ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'onjabe na hairin'ny ranomasina, haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra isan'ny rano atonony avy atsimo atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana mahalana ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Taolagnaro. An'onjabe na hairin'ny ranomasina, haavon'ny onja 2,4 hatramin'ny 2,8 metatra isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, andrahona vitsy ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'onjabe na hairin'ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora izany indraindray. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny alina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adiny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 2 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, hibaliaka ny masoandro. Mety ho lalovana orana tandrifin-drahona manakaiky an'i Belontsiribihina, indrindra ny vao maraina. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adidy mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Mahajanga. Adiny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1 metatra, hahatratra 1,8 metatra indraindray. Analalava hatrany Cap d'Ambre, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky an'Analalava sy ny tendrony avaratra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny anakafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adiny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja ho 4,6 hatramin'ny 1,4 metatra.